RG Bethelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV. Université PEF, parcours études et formation, département formation en ligne. Université PEF, Manu Chawano, ni Fimpalalambalvao. Université PEF, l'excellence à portée de main. Rejoignez Uprime, 5 filières au choix, paramédicaux, droit, gestion et management. Uprime, Manu Chawano, ni Vavo. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprime. Sivambefa pultonda rapide sur les folu février. Na fati sani colonel ratimandrav tini ambuda tuvu ambun. Nanan mapiavakazi ar namite katatara tsara wan firnena iti colonel ratimandrav iti. Sangi tatara sisa rani fanumeza ndalanz ni fukutandu resal. Barangole bempete kamzof tonizo funte onivu ni fresa muni pirnena safidi ni we. Inan wanton tianova ni Cindy, ni Hassan, am ni fomana ni vinevine ni dati tukuni anatatirana 50 anna komunal, sin 50 anna subav mbouk. Azombara fa, misi fanteke ni ufita vodovizan ni Cindy yu, am ni fumba fiasan. Ti fantatre mazava ni tina pesa ni rosulav mbouk ki ni vula bem tentena dimambropul si ruanza kutaptisa arari santon. Natukana wa nisiadi na ni credit d'investissement destiné à l'appui au développement isakini sulavumboka irai etimisian kuiro sulavumboka no manoni tat ne ampesana yivulabe io zaza vafkeli tena bin fultona no fantatra fa mitondra voka dimvolana vokatra ni fanolana ni raikely izay efa efapultona eto amin'ny fokotany antany masaja ao majangao anisany tsangampiaramonina mirongatra ni fanolana zaza tsampotona tatoato malerana ni Madagasikara. Maresaka ni velany taorin ni valanaretana COVID-19 tamin'ny titona ity vao ny roso tamin'ny fankalazana ny tombavao ireo sinoa androano manao ny fankalazana ny tombavao dragon ireo mponina ao Chine na eo aza ny andro raty tsy maintsy ankalaza izany ireo olona rehetra raha ny fanazavana ny andinindinireo avetrany ary arainao afaka segondra fohy. Aleni ful februari, hevatra amin'ny 20 arivo, manatitra ny arahaba tokolasy tompokovavy, tonga soa to anatin'ny fampalalam-baovao, manasanao anaraka izanatra amin'ny farany. Matoa andatsoratra avy hatrany no andehanako afatsika ny fampalalam-baovao an'ity alina ity. Feno sivy amby efapolo taona rampitso, raika amby folo februari, ny nafatesan'ny kolonely ratimandrava teny Ambohijatovo ambony, nanana ny mampiavaka azy ary nametraka tantara tsara ho an'ny firenena ny kolonely ratimandrava, saingy tantara raha ny fanomezana lanja ny fokotany no resahana. Matoa andatsoratra. Sivy amby efapolo taona rampitso, raika amby folo febroary, nafatesan'ny kolonely ratimandrava teny Ambohijatovo ambony. Maro ny resaka nandeha nanomboka teo amin'ny faharaika amby folo ny volana febroary, dimy amby fitopolo sy sivanjato sy arivo io, hatramin'ny androany, sivy amby efapolo taona aty aoriana. Tsika sendrasendra ny nahafaty azy. Iza ny tena tomponantoka? Inona no antony namonoana azy? Aiza ho aiza ny fanadihadiana mikasika izany sy ny maro hafa? Maro amin'ireo fanontaniana nipetraka ireo no tsy nahitambaliny hatr'izay ka hatramin'izao taona efatra amby roapolo sy roa arivo izao. Fa mitorana inona tsony tokoa moa no atao, satria ireo vavolombelona tamin'izany fotoana aza efa namony aina avokoa ny ankamarony. Dia sanatria ho verimaina ve raha izany no zava-miseho? Tsia, tsy maintsy velomina ao am-po sy ao an-tsain'ny malagasy, indrindra ireo tanora malagasy ifandimby, ny tantara sy ny fahatsiarovana. Raha ny tantara, olona tsotra sy mahitsy ary marina ny kolonely ratsimandrava, ka izay no tsara alaina tahaka sy tokony hotadidy. Ilaina ary zava-dehibe ho an'ny fiainana sy ny fiarahamonina ankehitriny ireo toetra tsara nananan'ny kolonely ratsimandrava ireo. Ny fiarahamonina ankehitriny izay anjakan'ny fankahalana, fialonana, fitiavantena, fitiavantseza, fitiavam-pahefana, ny alakobika tsy tiako tarehy sy ny sisa. To very fanahymponina amin'ireny vonon'olona sy abibiana isan-karazany hita sy tsikaritra eny anivo ny fiarahamonina ireny. Ankoatra ny toetra tsara nananany, antsoiny maro hoe ray ny fokon'olona sy ny fokontany
ary ny fitindra-pahefana ihany koa ny kolonely Ratsimandrava, fony izy ny andraikitra ny ministeran'ny atitany. Izy no namerina ny asy ny fokontany izay vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana fototra teo amin'ny fiarahamonina malagasy. Tamin'izany fotoana no efa nanana ny fahefana sy ny fizakantena teo amin'ny sehatra ara-toekarena, ara-pitantanana, ara-pahefana ary fanaraha-maso ny fandriam-pahalemana tamin'ny alalan'ny andrimasim-pokon'olona ny fokontany. Ankehitriny, tantara sisa ny fokontany amin'ny endriny nametrahan'ny kolonely Ratsimandrava azy. Tantara efa tsy fantatry ny taranaka teoriana intsony ny fisiny. Raha notohizana araka ny heverany azy anefa ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana izany, tsy ho toy izao ny fiainan'ny malagasy. Fanontaniana tokony apetraka ny sambatan'olona araka izany dia ny hoe: inona no lova tsara apetraka ao an'ny taranaka faramandimby eto amin'ny firenena malagasy? Na eo amin'ny fomba fiainanao ka tsara alainy tahaka, na eo amin'ny fomba fisainana sy ny fomba fiasa? Ho an'ny mpanao politika, adidy tsy maintsy raisina ho an'izay te hitondra ny firenena ny fanomezana asina sy ny famerenana ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana tena izy. Isy ny fampandrosoana miainga avy ny fotony. Fitsinjara-pahefana tena izy, iainana sy ampiarina, fa tsy mijanona ho tononkalo sy hirahira tahaka ny zava-misy ankehitriny. Fitsinjara-pahefana manome fahatokisana ny any fotony ka omena azy ireo ny fitaovana sy ny fahafahany manatanteraka tsakany sy andavany ny asany, fa tsy andro baiko sy fanapaha-kevitra avy aty amin'ny fanjakana foibe. Eo amin'ny tontolon'ny fifidianana ho avy, baraingo lehibe mipetraka amin'izao fotoana ho ny fiarahamonim-pirenena safidy ny hoe: inona ny antony tsy anaovany seny ny asany amin'ny famoana ny vinavinany daty tokony hanatanterana ny fifidianana kominaly sy ny fifidianana solombavam-bahoaka? Azombara fa misy fahatarany ho fitavozavozan'ny seny amin'ny fomba fiasan'io. Fanadidiana mikasika izay etiny Andre Florian. Mbola mandeha ny ady hevitra hatramin'izao fotoana izao mahakasika ny daty tokony hanatanterana ny fifidianana kominaly sy ny fifidianana solombavam-bahoaka. Tsy mbola nisy ireo teny tolo-kevitra avy amin'ny seny momba ny daty tokony hanaovan'ireo fifidianana ireo. Ho an'ny firaisamonim-pirenena safidy manokana, azo atao tsara ny manambatra io fifidianana ireo ary azo atao ihany koa ny manasaraka azy. Tombony lehibe ho an'ny seny na ny vomeram-pirenena mahaleo tena amin'nysanany fifidianana ny fampitambarana azy ireo, indrindra fa eo amin'ny lafiny ara-bola, saingy mitaky fanabiazana ara-pifidianana lehibe izany ho an'ny vahoaka malagasy. Raha toko ka fifidianana telo sosana no atao anatin'ny iray andro: ao ny fifidianana solombavam-bahoaka, ao ny fifidianana ben'ny tanàna, eo ihany koa ny fifidianana mpanolontsainy ny tanàna. Raha tena hanaraka ny voalaza lalana tokoa isika, ny fifidianana kominaly no tokony irosoana mialoha raha ny nambarany mpitondra teny ny safidy androany. Raha anaraka an'le atao hoe fanarandalàna antsika zany a, dia ny ben'ny tanàna no tokony atao mialoha. Zay zany ny fanarandalàna. Ny an'ny ben'ny tanàna io arano raha ho anay dia efa azony karakaraina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena, satria ny tsy azo ampiarahana ane a ny voalaza ny lalàna dia ilay fifidianana inona misy ity filoham-pirenena sy ny solombavam-bahoaka na filoham-pirenena sy ny senateur. Ireo ny teneny lalàna hoe aza ampiarahana, fa tsy ny teny lalàna hoe fifidianana ben'ny tanàna tsy azo ampiarahana amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Zay zany iny anankiray a fanamariana. Ny fifidianana solombavam-bahoaka koa nefany a tokony tanterahana manomboka hatramin'ny 27 ny volana mey a ka hatramin'ny 8 volana jolay. Inona ny anton'izay? Dia noho ny lalàna. Ny lalàna dia milaza fa ao anatin'ny 70 andro mahalany fotoam-piasan'ilay solombavam-bahoaka ny tokony hanatanterahana ny fifidianany. Dia zareo a ny 2 jolay a no napetraka eo 2 jolay 1950 sy 1800. Dia izay ny hoe rehefa tao nykajy dia eo amin'ny 25 volana mey ka hatramin'ny 8 volana jolay zany a no ikarakarana no hanatanterahana azafady ny fifidianana solombavam-bahoaka. Fa ny manaitra ny be sy ny maro moa nefany a dia ity hoe famaninana ny seniny mbola tsy manao ny asany, izany hoe mamoaka ilay calendrier. Satria efa tara ilay hoe surtout zany hoe ny indrindraindrindra zany le fifidianana ben'ny tanàna zany efa dila ny fe-potoana zany tsika zao. Ny nataony seny dia ilay fakakevitra ihany tamin'ny taona lasa dia hatreo, fa mbola tsy mivoaka hatramin'izao ny calendrier. Proposition avy any amin'ny seny. Misy fiantraikany amin'ny fanomanana ny fanatanterana ny fifidianana ny tsy fivoahan'ny daty io raha ny fanazavana hatrany, indrindra fa ho an'ireo izay mieritreritra ny latsaka ho fidiana sy ny fanontanan'ireo bulletin tokana ampiasaina mandritra ny fifidianana izany. Misy mamoaka an'izay ary tsy diso le hoe a
tsy fampitovina lanja andreo mpilatsaka hovidiana. Misy mieritreritra hoe efa fantatry ny zareo io fa tsy avoakany fotsiny daty. Dia inona ny fiatraikan'izay? Dia le hoe tsy mitovy ino moa izany hoe tsy mitovy chance izany a ireo mpilatsaka hovidiana, izay izany anankiray. Ho an'ny olom-pirenena indray any raha ho an'ny olom-pirenena tsotra, ilay 50 andro voalazan'ny lalàna raha atao ny fanabeazana sy ny fanentanana dia ampy iny a ny anentanana ny olona andeha hifidy. Fa ny fikarakarana amin'ny ankapobeny kosa no tena hoe mila fotoana mihoatra. Ary tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo ary ny seni efa no teny hoe tokony 20 andro nomeny governementanay fa 50 andro araka ny voalazan'ny lalàna dia efa nitanterahantsika izay tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo. Satria inona indray no atrehina amin'ity fanontananireo bulletin an'ireo mpanolontsaina, ny an'ny be ny tanàna sy ny an'isy olom-bavam-bahoaka. Raha ny natao teo aloha ohatra nisy natao teto toerana, tsy haiko moa izany ny fanapa-kevitra raisintsika amin'ity hoe mbola hoe aka olona avy toerana ve tsika. Dia aza dino afa amin'ny bulletin unique amin'ity miova isaky ny commune. Izany hoe isy 1695 bulletin unique izany eo satria miova isaky ny commune dia ohatran'izay koa ny mpanolontsaina. Dia ny fanomanana amin'izany a tsy moramora izay. Tsy misy ny lalàna manakana ny fampiakana ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny fifidianana solovam-bahoaka. Ny fifidianana filohan'ny repoblika sy ny fifidianana solovam-bahoaka ihany no tsy azo ampiarahana. Raha ny nambarany mpitondra teny ny safidy na ny fanaranamaso ny fifidianana, ivon'ny demokrasia ifaharombonana. Andrasan'ny mpiantsehatra ara-politika araka izany, ny amoahany seny ny daty tokony anatanterahanareo fifidianana ireo. Eo amin'izay tontolo ny fifidianana izay atrany ho azona tamin'ireo fonte nanatombo kokoa tamin'n'ity indray mitoraka ity ireo olan'ny soratra anarana tao anaty ralina na ny fanavaozana isantaonan'izy mpifidianana teny anivony ireo bloblokontany nanaovana fanadidiana. Tranga izay tsy mbola nisy teto amintsika hoy ireo tompony andraikitry ny fokontany satria ny ralina indray no betsaka noho ny ireo fonte fanadidiana. Ny 15 febroary ho avy izao no ifarana ny fahafahana amin'ny soratra anarana anatin'ny fanavaozana isantaonan'ny lisy mpifidianana na ny ralina. Narisika kokoa ny teo anivon'ny fokontany Tanjombato iray tsy mivaky ireo olona, indrindra fa ireo tanora tonga ny soratra anarana tanatin'ny ralina teny an-toerana hoarina tamin'ny refonte ho ny tompony andraikitry ny fokontany. Raha ny tena marina aloha tamin'ny resaka refonte sy ty ralina ty a, ny ralina ary no tena betsaka noho ny refonte satria le nanaovana ny refonte zany tsy ampy ny fanentanana, tsy ampiko ny fotoana ary le olona koa tsy tratra antso amin'ny zavatra ray manontolo, ny enti-manana koa tsy nisy nataon'ny fanjakana. Zay le mpisoratra anarana aloha tena manaika hoe taloha tena tamin'ny refonte a tena ny tanora tsy navitrika ny tanora fentaona sy ny tanora efa azo aza tanora fa presque tena zokinjokolona sy ny olona zokinjokony sy ny olona efa mahafantatra ny hoe anona no presque nanoratra anarana sy ny nandray anarana sy ny izay tany tetitrano tamin'ny resaka fifidianana fa ny tanora tsy ny alangalana. Nefa amin'izao refo amin'izao ralo izao presque tanora daholo no nanoratra anana. Atsy hoe misy teraka 94 de mila teraka 91 zay zao fa nalamboky teraka 2009 teraka de zay zavatra fa nalamboky roa zao zay a boky fanotelony sy fanonefany angambo reo boky taminay reny. Tsy ivina ikatona tanteraka ny 15 febroary 2020 ho avy izao ny fahafahana amin'ny soratra anarana anatin'io fanavaozana isantaonany lisy mpifidianana io na ny ralina eny anivony ireo mpiroapokontany. Tsy fantatra mazava ny tena ampiasan'ireo solomavam-bahoaka ilay volabe mitentina 500 sy 200 tapitrisa ariary isantaona izay natokana ho an'ny SIAD na ny crédit d'investissement destiné à l'appui au développement. Tsy misy solomavam-bahoaka manao tatitra ihany koa ny mahakasika ny nampiasana io volabe io manoloana io na mafisin'ireo mpanao politika fa tokony ho jerena ny lalàna momba ny fampiasana ity SIAD ity mba hiteraka fampandrosoana ho an'ireo vahoaka any amin'ireo distrika rehetra manerana ny André Florian. Isany mampametra-panontaniana ny olom-pirenena sy ny firaisamonim-pirenena maro ankehitriny hoe
aizambarina no tena ampiasan'ireo solombavam-bohoka ny volan'ny SIAD na ny crédit d'investissement destiné à l'appui au développement. Ny SIAD izay vola napetraka eo ampelantanan'ireo solombavam-bohoka tsirairay avy entina anaovana fototafitrasa eny amin'ny distrika nahalany azy. Raha ny hita, tsitsikaritra mazava ny tena ampiasan'ireo solombavam-bohoka io volan'ny SIAD io raha ny fanehoan-kevitra ireo mpanao politika. Amin'ny fomba fijery voalohany aloha tonga dia efa misy zavatra diso ohatra any voalohany izy io e, satria aza dintsika efa ny solombavam-bohoka nge dia nataon'olotra lalàna sy ampandany lalàna eo anivon'ny antenerampireneny. Fa gaga moa zany isika amin'izao fotoana izao hoe solombavam-bohoka mivantana no mitantana ny volabe sy tokotsoforoana io zay 250 million d'ariary isaky ny député, zany hoe lasa exécutif lasa mpanatanteraka koa zany ny solombavam-bohoka amin'izay fotoana izay. Ny tena mahavariana dia zao, iza zany a no afaka anaramaso ny fitantanana an'io vola io a zay nantanterahana fototrafitrasana eny anivon'ilay distrika zay nalanina solombavam-bahoaka. Anatin'io moa zany dia voalaza fa hoe ny ben-tanàna no manolotra sosokevitra amin'ny solombavam-bahoaka zay mitantana amin'ny vola io a hoe ity ny fototrafitrasamboarana na ty ny zavatra tokony atao a dia manatanteraka ny solombavam-bahoaka ao anatin'ilay izy. Tsy fantatry ny mponina matetika ny hoe ohatrinona ny anjara vola omena ny SIAD na efa misoratra mazava ao anatin'ny loi de finance na ny tetibolam-panjakana aza izany. Rehefa atao indray ny fotodrafitrasa, tsy fantatra hoe ohatrinona marina no tena fandaniana. Vitsy ny solombavam-bahoaka no manao mangararany amin'izany, mety tsy misy mihitsy aza. Ny distrika 750 no tokony anaovana fitsiriana. Ny aia mipetraka dia ny hoe ho lasa fonds de campagne ho an'ireo solombavam-bahoaka ampirinasy ireny volany SIAD ireny. Amina miliara ny vola omena ny SIAD fa mba hitataratra eny amin'ny kommunina tsirairay ve ny vokatra izany. Manontany tena zany izahay e hoe iza ny tokony anaramaso mivantana ny fitantanana solombavam-bahoaka ny volan'ny SIAD io. Fa raha ny hita amin'izao fotoana izao, raha raisintsika ny eto Antananarivo sy ny fitaraina an'ireo distrika hafa dia tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fitantanana an'io. Ny porofo nge dia tsotra e, raha mba misy lalakely, raha misy totobato, raha misy borna fontaine, raha misy EPP mila famonjena na ny zavatra ohatra n'izany amin'ny tena anankiray a dia iny ny tokony hahitana taratra ny asa vita amin'ny alalan'ny volan'ny SIAD io. Fa hatreto zany zany a dia mitaraina mahakasika an'izany daholo ny rehetra. Zay zany eto mampona politika anay dia miantso mihitsy ny fitondram-panjakana hoe sao dia tokony kitihana indray aloha ny lalàna mahakasika an'io zavatra io, satria sady lasa mpanao lalàna zany solombavam-bahoaka no lasa mpanatanteraka. Fa maninona izy io tsy omena be ny tanàna mivantana hitantanany azy a dia manara-maso fotsiny ny solombavam-bahoaka. Amin'izay raha teko a dia mba manana tombony zany ny fidy zay metraka ho solotena ny ao anivon'ny distrika mba hahafahana tena hoe olona manana ny maizy azy a no tsaraina hipetraka amin'izany toerana zany. Fa atreto zany dia karazana vola ho pré-campagne ho an'zareo io zavatra io. Vola mitentina 520 sy 200 tapitrisa ariary isaky ny solombavam-bahoaka ny SIAD raha toa ka misy distrika manana solombavam-bahoaka roa ohatra mahazo io vola be io avokoa izy roa. Baraingo mipetraka ny hoe 5 taona amin'ity taona 420 sorarivo ity ny fotoam-piasan'ireo solombavam-bahoaka ireo, nandeharaka ny tokony ho izy hoe ny nampiasana azy salany ho azy savery anjambany teo ihany io vola be io. Efa nanao tatitra mikasika ny asany sy ny nampiasany io vola be io ve ny solombavam-bahoaka any amin'ny distrika misy anao? Io no fanontaniana mipetraka ho an'ny sambatan'olona. Tokony eo ambanin'ny lalàna avokoa ny olona rehetra fa tsy misy natao ambonin'ny lalàna. Tokony mitovy ihany koa ny fampiarana ny lalàna hoy ireo olom-pirenena. Miompana amin'izany indrindra ny fanadihadiana no totosain'ny agence capsule niarana tamin'ny Cool TV tamin'n'ity fanadihadiana manaraka ity. Ndeha arahantsika ary ny andinindinina izay. Tokony andrasana fepetra famaizana avokoa ve ireo voavoasaringotra tamin'ny raharahavary 550 conteneur? Io no fanontaniana napetraky ny agence capsule tamin'ny olom-pirenena miisa 700 no miakatra ateto Antananarivo renivohitra ny 8 hatramin'ny 20 Janoary 2024 teo. Ny maro indrindra na ny 370 namaly iny satria sia tokony sia ho an'ny rehetra ny lalàna eto amin'ny firenena. 70 namalitsy antony sia misy ny sia tena tompona andraikitra ary sia misy ny mpanatanteraka abaiko fotsiny ihany. Ka io samy debadebo ihany manao n'io tompona andraikitra amin'iko. Rampiarina amin'ny retsaretsako. Ka izy nge manao lalàna le fanjakana zany sy le depute reto manao lalàna iarovana ny tenany fa tsy ta hianaraka an'le lalàna amin'ny akapobean'ny olona. Izay le izy. Dia izy voary foana izy fa rahainao majinika zany dia ao foana ianao.
zay zay de reny ngava kolokolo eto andralana vatika ny dareo lo le vary de titatozy anaovana raza maino fafangaron-dareo ambary tsara ndre izy de avangarany de mihinana ihany le olona zany misy mihinana ange zany any vatika fa tsy fantatra zay mihitsy no izy ka zay noho izy zay zay kana aloha no tenenao an'izay de zao ataoko mahitsy be hoe ny fototra ratsy iainantsika amin'izao a dia tsy voatamin'izao fotoana izao ny nambolena fa efa tany aloha tany io ka vokatry ny toetsain'ny tsirairay miangavany amin'ny ankohonana no azoko ilazana an'izay a fa za tsy miteny hoe saziana na tsy saziana fa amiko kosa ny tsirairay zany a tsika manana olombe olona manam-pahendrena amin'ny lalàna tokony ho tsapa mpitondro zany dia tokony ho tsapa ny fijalian'ny vahoaka madinika fa tsy hoe izy eo anatin'ny fitondrana dia rehefa hifidy azy a dia vitre fotsifotsy fa rehefa ohatra izy voafidy a dia vitre fumé mainty be na ny any ambiraoany azy tokony mba mahatsapa zany a ireo mpitondrareo hoe malagasy ohatranyreo fa saingy zao ngambany a mialatsiana tenty orinyhoe tsy mahatsapa fahantrana satria fananany ampy e dia tsy malala fahantranany vahoaka madinika zay ny tena azoko zany tsika eto Madagasikara zany matetika le tena ambony latabatra zany tsy mety tsatsa mihitsy fa le majinika le ohatriny hoe mikarama foana zany no matetika tsatsa oeritsereto fotsa zao ohatra zay eo amin'ny fanolanana zao voalohany indrindra eo amin'ny alatsa taolapaty makaza daholo ireny tsy hita foana zany zay tena fobe an'le tobonyle izy fa le majinika kely foana zany tsatsa mamely foana koa zao hoe tsatsa ny mpanapadoolany eo mbola misy any zay zany miasa ave le fitonjam-panjakainy eto Madagasikara sa tsy miasa tsy ny raharava ry simba ihanika no nahitana izanytranga izanika fa saika nisy karazana raharaha maro izay hamahasaringotra olona ambony indrindra fa ny eo anivo nisy fitondrana ireo olona irakiraka sy olotsotra izay tsy misy mpiaro no saika migatra fa tsy ireo fa izay manomeny baiko izy ireo izay mialokaloka fotsiny ihany ary manomana fiaramaloto vaovao indray raha ny eto amin'ny firenena natao ho an'ny fiamajinika sy ny sahirana izay miady amin'ny fiainana ihany ny lalàna fa tsy miatra amin'ireo hatompona andraikitra ambony sy izay eo anatin'ny fitondrana fa nitondra fanazavana ny amin'ny tokony hanovan'ny fanjakana diny izao ny code de prévoyance sociale izay falany daty ity professora mpandinika fiarahamonina nanaovana fanadidiana ity aina tsy hitovy ho ity farany ny fotoana fandraisan'ny ronono eo amin'ny mpiasam-panjakana sy ireo mpiasany sehatra tsy miankina anjarobert kolomahajanga tokony hovain'ny fanjakana ny code de prévoyance sociale na ny cps manomboka izao raha ny fanazavana noentiny professeur rakotomalala arcadius mpandinika fiarahamonina eto Mahajanga natsapa ity farany efa mibaribara amin'izao vanim-potoana iainantsika izao ny fasahiranana ho an'ireo ray aman-dreny mpiasa mpisotro ronono avy amin'ny sehatra tsy miankina izay isaky ny telo volana vao mandray pension raha toaka isam-bolana kosa izany ho an'ireo mpiasa mpanjakana tokony ho jeren'ny fanjakana akaiko izy io cps io izay efa lany daty araky ny fanazavana ny aty amin'ny privé rehefa misotro ronono a dia mandray pension indray mandeha isaky ny telo volana zany hoe inefatra mandray pension zareo de tapitra ny taona ny aty amin'ny secteur publika nefany a mandray pension de retraite a isam-bolana ny antony mahatonga an'io de tsotra ihany a misy ny antsoina hoe cps code de prévoyance sociale zay efa lany daty izy amin'izao fotoana zao dia tokony hojerevan'ny fanjakana ny anavaozana ny code de prévoyance sociale mba hahafahany ray aman-drentsika sotro ronono tany amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fanjakana mba hisitraka fisotrondronono isam-bolana tsotra ny kajy ao anatin'io satria fantatsika tsara fa amin'izao fotoana zao 1% ny solde no cotisation ny travailleur sy ny salarié dia mba anjaran'ny fanjakana manovan'le kôdy a mampiakatra an'io a 3% satria raha ampiakarina 3% ny cotisation sociale dia azon'ny fanjakana atao tsara mandoa ny pension de retraite amin'ny alalan'ny knaps amin'la secteur privé a mba mandray isam-bolana fa tena mampalahelo fa efa hoe navita fanompoana firenena fitiavatanindrazana
misotro ronono dia any anaty fisotrondrono indray vao tena sahirana sy mijaly ireo ray aman-drentsika ireo. Miteraka adin-tsaina ho an'ireo ray aman-dreny misotro ronono, indrindra ho an'ireo mpiasa avy amin'ny sehatra tsy miankina raha ny zava-misy eny anivon'ny fiarahamonina noho ny vidim-piainana mialafo andro aman'alina, nefa ny pension tsy raisin'izy ireo raha tsisaky ny telo volana. Be dia be no tratran'izany sehatra izany a, na ny fiasana saina sy ny fiasana loha be loatra amin'ilay trosa mivangongo satria tsy maharaka ilay isaky ny telo volana dia efa mahakely an'ilay espérance de vie ho an'ireo mpisotro ronontsika ireo. Dia tokony ho jeren'ny fanjakana izay amin'izao regime vaovao izao a, ny ministre ny fonction publique travail loi sociale vaovao a ao anatin'ny corps ny inspection du travail de loi sociale efa mino afa manantena ary tokony karakara andreo ray aman-drentsika izay navita be tamin'ny firenena ireo. Samy manompo fireneny na mpiasam-panjakana io na mpiasa avy amin'ny sehatra tsy miankina matoa matody ny fisotrondronono raha ny fanazavana hatrany saingy miariary kosa ny tsy fitoviany ny fampiarana io zo io eto amintsika. Dia ila fombavao indray tompoklasy tompoko vavy no manakatona ny tapany voalohany fampalalam-baovao tamin'ity alina ity izay tao anaty doka fo isika mialohany idirana amin'ny tapany faharoa tao ary. Efa miandranao amin'ny tema ny smartphone na raitra dia raitra Samsung A04e sady afaka lohanao tsikelikely mandritra ny enina na sivy na roa ambin'ny folo volana mbola mahazo bonus 50 mégabits izao ianao miaraka amin'ny Zara Kadou ary indrao ny toe-bolanao manomboka amin'ny 5700 ariary isan'andro tonga vaingana any amin'ny Telma Shop. Université PEF, parcours études et formations, département formation en ligne, étudiez en toute liberté où que vous soyez. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne pour décrocher des diplômes habilités par l'État, licence et master, regroupement en ligne avec interaction, cursus adapté à la situation des travailleurs en quête de promotion professionnelle ou de reclassement au niveau de la fonction publique, équipe pédagogique dynamique pour assurer les mentions de votre choix, informatique, options, administration réseau, génie logiciels et bases de données, management et administration des affaires, options, finance et comptabilité, entrepreneuriat, droit, diplomatie et relations internationales, options, droit public, droit privé, diplomatie et relations internationales. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne, Université PEF, l'excellence à portée de main. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune pour que chaque étudiant malgache compte. Baobab Banque Madagascar et l'Université UPRIM forment un partenariat solide depuis 9 ans. Ensemble, libérons le potentiel de l'UPRIM. UPRIM a été l'un des pionniers du système éducatif à avoir été convaincu de la solution MVOL. Nous nous engageons à maintenir cette collaboration fructueuse et à façonner ensemble un avenir éducatif brillant et sans limite. Tananarivo Madagascar et UPRIM, main dans la main pour l'éducation de nos jeunes paramédicaux à Madagascar. Ensemble, rallumons la flamme de l'éducation à Madagascar. Vous aussi, décidez d'avancer aux côtés des grands. Rejoignez UPRIM, 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Mamerina ndray raha mpatompoklasy tompoko vavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa sady farany fampalalam-baovao manasanao hatrany anaraka izany hatramin'ny farany tontolon'ny fifamoivozana avy hatrany no andehanoko afatsika izay tapany faharoa izay tsy mitsamitombo ireo lozam-pifamoivozana eto Madagasikara amin'izao fotoana raha nitranga ny fanesy tao anatin'izay taona maro izay tafiakatra ho 7.5 ny lozam-pifamoivozana niseho raha nitaona 3.2 lasa teo ary
niaka ny tatra farany avy amin'ny DGSR na ny Direction Générale de la Sécurité Routière fanadidiny etany Christian Dimby. Tafakatra 7/25 ny lozam-pifamoivozana nitranga teto Madagasikara tamin'ny taona 2022 araka ny tatitra farany avy amin'ny DGSR na ny Direction Générale de la Sécurité Routière. Tsy mitsahamitombo io taremarika io raha nitranga nifanesy tao anatin'izay volana maromaro izay ho ireo mpisehatra amin'izany. Antony voalohany mahatonga izany ny fisetrasetran'ireo mpamily fa eo ihany koa ny tsy fahaizan'ny maro anisany lalàna amin'ny feny fifamoivozana raha ny fanazavana. Marobe tato ato ilay aka ny lozam-pifamoivozana mitranga dia ary misy ary namoaizana hain'olona. Ny tena fototr'ilay izy aloha dia avy any amin'ny mpamily foana. Dia tafiditra anatin'izany ny hoe tsy fahaizana ny lalàna amin'ny feny fifamoivozana. Tafiditra anatin'izany ihany koa ny toetra eny amin'ny mpamiliana hoe tia misetrasetra ve, tia mandeha mafy. Fa anisany ihany koa a mety hoe kelikely kanefa tena manan-danja ny lalana eto amintsika, ary zay efa resahanay foana hoe ny tsy fipetrapetrahan'ny signalisation routière eny amin'ny lalana izay ampiasaintsika eny. Takiana araka izany ny fifehezan'ireo mpamily ny lalàna amin'ny feny fifamoivozana, ilaina ihany koa ny fanafoanana ny kolokolo misy eny amin'ireny tobom-panadinana sy fitsiriana fiarakodia ireny raha ny fanazavana hatrany. Tena ilaina ny manana permis, dia ilaina koa ny mianatra code de la route tsy fataon'ny olona hoe mitondra tomobila ihany ny code fa tokony ho ataon'ny olona rehetra satria tsy miankina rero amin'ny mpitondra ny mety fahavoazana misy eny amin'ny arabe, fa mety hoe miankina amintsika koa tokony hianatra satria raha sanatria tsy hainy hoe tokony tsy hiampitana dia nefa izy miampita dia mety hampidozana zavatra. Ie, voalohany aloha tokony mandray andraikitra ny any amin'ny fanaovana examen, tokony fanana ny kolokolo voalohany indrindra satria betsaka ny mbola misy ny kolokolo hoe mame vola kely de afaka examen ohatraohatra zany. Tokony sensibilisena ny ankizy hoe tena ianarana tsara ny code de la route a, fa manjary mampidoza be. Tianao rery no sanatria antranona izy fa manodidina anao olona tsy maniny any an-dalana eny. Dia kolokolo ny hitako hoe tokony sensibilisena ny ankizy hoe ajanona ny kolokolo. Tokony hanana fahalalana manokana dia amin'ny auto-école aloha voalohany indrindra, satria zareo no mampafantatra ny torolalana rehetrarehetra izay tokony ho arahana na amin'ny familiana na amin'ny lalana any amin'ny mombamombana tômôbila, mekanika ihany koa. Raha ho an'ny mpamily manokana dia olona manana toetsaina be fandeferana, dia manana fahalalana, dia mananja ny hafa ihany koa. Ankilany, isan'ny mampitombo ny lozam-pifamoivozana eto an-toerana ihany koa ny fampitehan'ireo lalam-pirenena eto amintsika, ny lalam-pirenena sy ireo lalana fampiasa amin'ny andavanandro izay tsy nasiam-panavaozana intsony raha ny fitarainan'ireo mpampiasa lalana hatrany. Tsy aivina, nilaza ny fantoka amin'ny maha olona sy ny sosialim-bahoaka Radio L tamin'ny kabary izay nataony ny faran'ny taona teo. Andrasana araka izany na ho laharam-pamiana ho amin'ny mpitondra fanjakana tokoa na hijanona ho kabary ambony latabatra fotsiny ihany ny ity filazana fa hijery ny marary ny vahoaka malagasy ity. Ankoatra ny asa soa sy ny fanasoavana ny mpiarabelona, isan'ny mandray anjara feno amin'ny fikajiana sy fiarovana ny tontolo iainana ihany koa ny fikambanany vehivavy malagasy miara-miainga. Araka izany, teny Karion indray androany no nanatanterana ny fambolen-kazo tsy mijanona amin'ny fambolena fotsiny ihany, tsy maintsy irosoana ny fanaraha-maso ireo azo novolena. Gaëtan Andriatsilavo. Ny androany 10 Febroary moa izany dia natokanay ao amin'ny vehivavy malagasy miara-miainga indrindra zareo eto Analamanga amin'ny fambolen-kazo. Dia ny toerana ambolenay hazo izany androany dia toeran'ny mpikambana ato amin'ny vehivavy malagasy miara-miainga ihany. Izay izany natao mba hahafahan'izy ireo manara-maso akaiky an'ilay toerana nambolena hazo, mba manao suivi sy ny kontrôle an'ireo hazo nambolena rehetrarehetra ireo. Dia 50% ny azo no volena teto, dia mitady toerana hafa indray izany zay rehefa avy eo toerany mpikambana ihany dia ambolenay hafa ihany koa. Ireo rehetrarehetra ireo dia ho an'ny tanin-janaka. Nefa ny tanina daholo samy anao an'izay fambolen-kazo izay any amin'ny toerana misy tsirairay amin'ny faritra 20.
de averina ihany fa nitoerana misy ny mpikambana izay no ambolen-kazo de sady ho fanampiana ny namana io a namana mpikambana no sady ihany koa ho fanamariana an'izay fotoam-pambolen-kazo izay. Ny androany izany aloha dia eto Carillon no anaovanay anazy. Samy manana ny fomba fijeriny ireo mpankafy baolina kitra manoloana ny lalao famaranana eo amin'ny kanina izay ho tanterahana Rampitso. Ny Côte d'Ivoire mpampetrano izay manana mpilalao 50 ankilan'ny Nigeriana manana mpilalao taktika ambony raha nihita nandritra ity fifaninanana ity onina saina. Tonga milalao famaranana ihany ny ekipa mpampetrano ivoiriana rehefa nampitebiteby ireo mpanohana azy nandritra ity fifaninanana kanina tanterahana eo an-tokotaniny ity. Ny mpifaninana aminy Nigeriana izay isan'ny kintana namiratra tamin'ireo lalao nataony mizara araka izany ny fomba fijerin'ireo mpiti baolina kitra. Raha ny filalao Nigeria aloha hitako hoe tokony ho lasany io raha ny tanjaka sy ny ritsaina fa na izany natsany aleo Côte d'Ivoire koa manao a ka mbola mafimafy ny ady manantena ny Rosy iray ny pronostika meko roa ny Nigeria. Côte d'Ivoire sy Nigeria zao za maka Côte d'Ivoire Rosy iray Côte d'Ivoire ny amin'ny taniny izy dia manandanja koa izy ao amin'ny taniny. Ady manana spekta betsabetsaka. Za maka Nigeria final tsisy penalité raisy zero raha ihany de efa izy ohatra mbola tsy de hitako nitsanataiza izy tamin'ny qualification fa mbola hatreto izy aloha mbola mitazona ny fahaizany any izy aloha fandanjalanja ihany izy ihany fa aloha iady ny baolina de eo tsika mahita azy. Hoy teo raka izany na ijanonao Côte d'Ivoire na ho an'ny Abuja renivohitry Nigeria ny amboary amin'ity kanina 3:28 ity. Ny rarina tsy ho tapaka ny jiro ho andro izay manana fahafahana hijery mivantana amin'ny fahitalavitra. Tsy manaiky ny fanesorana tsikelikely ireo mpivarotra eo amin'ny petite vitesse ataon'ireo tompony andraikitry ny tetikasa ataon'ny filoham-pirenena ireo mpivarotra eny an-toerana ary ny fanazavana. Manampy izany ihany koa ny fibodoan'ny mpiasan'ny kommuna ny tsena vaovao vao namboarina ary ny fanazavana. Nila Ranefson. Tsy manaiky ny fanesorana tsikelikely ny mpivarotra amin'ny petite vitesse ny fikambanany ny mpivarotra amin'izao. Efa nanaiky ny fandaminana napetraka izy ireo fa ka tsy anaiky ny fiafanimbanany asa sy ny fotom-piveloman'izy ireo. Misy 5,000 ireo mpivarotra efa nesorana tamin'ity toerana ity hananovana ny tetikasa teleferika saingy tsy mitsahatra ny fiafanalana ireo mpivarotra raha ny fanazavana. Tsikena fikambanana mpivarotra no anesorana mpivarotra tsikelikely. Ny antony a dia efa nisy ny fifanarana tamin'ny ministra sekretera mpanjakana miadidin'ny tetikasan'ny filoha fa 5,000 no esorina. Rehefa nandeha ilay 5,000 dia nanaiky zahay a mpivarotra teto amin'ny petite vitesse ary ny tsena vovovona orona ombadika ao izany a mbola hoentina ihanynareo rehefa avy eo a fa 5,000 natsangan'ny ministera ka manoloana an'izany zany a dia efa nisy ny mpivarotra andihany voalohany a nanaiky ny ala nandeha ny faharoa nanaiky ny ala. Taty arina nefany a nisy indray nyfanesorana tsikelikely izahay efa feno ny toerana tatsy ka napetraka vonjomaika hono ireo mpivarotra ireo zany a nisy an'izany zany le olona hijoro vavolombelona eo fa hoe toerana provisoara izahay nefa mahita fa mbola misy toerana ao a sahazan'le mpivarotra ka rehefa nandeha le izy de hoe any mpiasan'ny kommunina le toerana io. Efa teny aloha no tokony ho fantatra ny toerana ilaina hoy ny solotenan'ireo mpivarotra fa tsy tokony hahasorona tsikelikely tahaka izao ireo mpivarotra. Mahatonga an'le olana anay io satria lasa mitaitaina le mpivarotra. Tany voalohany a vao nanangana an'ity zareo zany dia tokony mahafantatra hoe misy zany hoe sécurité a anana iny ty filazana azy teo périmètre sécurité de périmètre de voisinage izany hoe raha tany vao nanomboka an'ity zany a dia tokony efa nesorina ny mpivarotra voankasika rehetrarehetra. Amin'izao nefany a efa ho vita le asa nefa mbola mandeha le fanesorana tsikelikely. Izahay zany a dia mametraka hoe sody dia horavana tanteraka petite vitesse. Nangataka fionany izay tamin'ny tompona andraikitra isatsokajany nandeha izay tany amin'ny kommunea tsy nahazo valona afa-po. Nandeha izany a tany amin'ny ministera tsy nahazo valona afa-po. Tsy dia niona tamin'ny tompona andraikitra ambony izay fa le mpiasa matsinitsinika hoe responsable tato milaza ry zareo fa hidina sur terrain a nefany a tsy izay ny zava-nisy a fa isaky ny tonga ao izy a dia manakorotana mpivarotra dia rehefa tonga ao izay dia lasa ry zareo mialaka.
Tsara kanie tokony izy any koa ny fizarana ny tsena vaovaovra ny fanazavana, manampy izany sy ny fibodon ny piasan'ny komunina ny tsena, izay hiatokony ho an'ireo mpivarotra any esorina tamin'ny toerana ny varotany raha ny fanazavana hatrany. Tele mpivarotra voankasika ny tetikasa teleferika dia napetraka eto izay a eto amin'ity plasy ity dia tonga aty nefa izay a ilikiliko zareo fa tsy eto indray hony ny plasinay fa anazy ilay tsena. Nefa ny tsena natao amin'ny varotra voankasiky ny tetikasa fa tsy natao an'ny mpiasan'ny CUIA. Dia izay ny tarana anay a sy tenenanay dia miangavy ny ministera mba hijery ilay mpivarotra fa mivarotra velany indray ny tafiditra ao anatin'ilay le tsena fa tsy ilay mpivarotra voankasiky ilay tetikasa. Le premier plan ilay nasoron'ny commune dia nanao voatra izay dia tokony hoe premier plan ihany izany ny tsena azonay. Dia nefa nataony zareo ary akaiky ny vesela izy dia mba mangataka izay hoe mba averina amin'ny premier plan anay satria izay detail ny entana ataonay. Tsy manakana ny tetikasa izy ireo raha ny fanazavana saingy tokony asiana fananjana ihany ireo mpivarotra. Milaza ho miady amin'ny kolokolo izao fitondrana izao fa nefa tsy mahita ny zavatra iainan'ireo ho avahoaka akory raha ny hiafitarainan'ireo mpivarotra hatrany. Eo amin'ny trangam-piaramonina kosa indray, zazavavy kely, 13 taona no fantatra fa mitondra vokadimy volana, vokatry ny fanolana ny iray keliny izay 40 taona tao amin'ny fokontany Antany Masaja Omahajanga, anisan'ny trangam-piaramonina miamirongatra ny fanolanana zaza tsy ampy taona ho an'ny marerana ny Madagasikara, Anja Robert Kolomahajanga. Tovovavy kely 13 taona no fantatra fa mitondra vohoka 5 volana raha nanamparany iray keliny 40 taona ny filandratsiny tao anatin'ny fotoana maharitra tao an-tranon'izy ireo tao amin'ny fokontany Antany Masaja Mahajanga. Araky ny loharanom-baovao, matetika tsy ao an-trano noho ny tsy fahasalamana mahazo azy ny renin'ilay zazavavy ka izy roa ihany no mijanona ao an-trano ka izao nanaovan'ilay rangah toetra mamoitra izao. Olona tsara sitrapo teny amin'ny manodidina no nahatsikaritra ity tranga ity ka nampandre ny polisy misana ny zaza tsy ampy taona sy ny eloka mamoafady. Nahazo fanairana izay a tamin'ny 1er fevrier a tranga toy izao toetra mamoitra ilay izy. Izany hoe ny ray keliny a no nahabevoka azy. Rehefa nandeha moa ny tantarano zaza izay tratran'ny herisetra io a dia milaza izy fa matetika zareo a no miaraka ao an-trano amin'ny fotoana tsy maheo ny reniny. Mariana moa izany fa tena tsy salama ny renin'ny zaza io. Ary teo indrindra angamba no nisy ny fanararaotana tamin'ny zaza io a tamin'izany fotoana izany. Vao 13 taona monjy zaza io a amin'ny fotoana izay nahavoazany a herisetra io. Manentana izahay ary miangavy mba hosay mitorika ianareo izay mahita toetra mamoetra ohatran'izany satria tena mampalahelo raha izany no zava-misy. Mariana etoana fa tena olona tsara fanahy, tsara sitrapo, nahafantaranay sy nanao an'izao filazana fanairana izao fa misy tranganjavatra toy izao. Miamirongatra ny trangana fanolanana zaza tsy ampy taona ity tato ato saika ho manerana ny Madagasikara mihitsy ka tokony ampiarina ny sazy famaizana sy enjana ho an'ireo izay tratra ho famaizana azy ireo. Ho an'ity rangah nahabevoka zanabadiny ity kosa dia efa nampidirina mponjavonjomaika taoriany ny famotorana nataon'ny polisy. Eo amin'izay trangam-piaramonina izay hatrany, fiara sprinter iray no nisy nangalatra tao amin'ny garotiara Tanambao 5 Totoamasina ny aliny alarobia lasa teo nananan'ireo olon-dratsy ny dika mitovy tamin'ny fanalahidiny ilay fiara ka nanamora ny fanotodisana ny alatra. Ny ampitsiny io ihany sarona tsy lavitra ny lalam-pirenena faharoa ity fiara nisy nangalatra ity. Irino Kolotoamasina. Fiara sprinter ana olontsotra manao ny zotra pitaterana regionaly mampitoy an'i Tomasina Aminambatotra Zaka no nisy nangalatra ny alarobia fa 7 volana febroary lasa teo tokony tamin'ny 150 ora alina raha niantsona teo amina parkinga natobim-panjara solika iray eto amin'ny gare routière Tanambao 5. Nandritra ny fotoana tsy nateo ny mpamily no nanjavona n'ilay fiara. Voalaza fa manana dika mitovy tamin'ilay fanalahidin'ilay fiara ireo olon-dratsy. Nisy tamin'ireo olona natory teo amin'ny gare routière moa no natsikaritra ny fihetsika ireo mpangalatra ireo. Tamin'ny enina maraina ilay saoferako dia monjy asa eto amin'ny trasy kopla izany andeha Tamatavy Ambato dia evana tômôbila fa tsy teo. Dia rehefa nanadina an'ilay tao amin'ny garotera izy hoe nanahoana izy ilay tômôbila ty dia
nisy nakale to bila tamaraka be folo alina fa nanina ny antina miazo no le to bila maraka be folo alina dia hoe le na mia le olana andray anazy na pitra to zany olona hafa dia le moka anazy olona hafa dia bandy tsy rolana na finatare zany naka anazy zay na vrehe le to bila tsisy natory fa fataon'ny reo zany dia miana roa rivo ao amin'ny chela partin fatra amin'izay dia eo foana le to bila mipetraka fa tamin'ny andro zany lasa nijery bola koa le chauffeur dia tio na napatsita anazy dia efa nandeha mandeha sehatra nalefa tany amin'ny facebook nalefa tany amin'ny manam-piafana rehetra vita barazy tsy afaka nandeha tsy izy dia noenty tany savalaina lahana mandeha ambalarondrona na etavana an'ilay tômôbila dia efa lasany tao daholy fa tsy hitany zany zay atao dia lasa ny calculatera lasa ny autoradio lasa ny pneu lasa ny kritra lasa ny labasy dia lasa ny batery dia tsy vela tsoa ilay tômôbila zany fa taritina naramana tracteur olona dia taritina niala tamin'ny goudron zay tompoko naverin'ilay tômôbila nisy ny antso fanaparitaka zany ilay fia dia gendarme atao gendarme atao amin'ny ao amin'ny savalaina namitrahany numéro dia misy olona naman'le fakan'ilay chauffeur entako koa namitrahany numéro dia ilay olona nanantso an'ilay chaufferako dia ilay chauffeur nampandehan'ilay gendarme atao savalaina. Nisy natsikaritra ny lalana nizoran'ireo mpangalatra nitondra ilay fiara izay nizotra ny azo ny lalam-pirenena faharoa izay nanamora ny fanaraha-maso ny arana tamin'ny mpitandro ny filaminana. Ny alakamisy fahasivin'ny volana febroary ihany dia sarona tany amin'ny manodidina ny lalam-pirenena faharoa niaraka tamina lehilahy anankiray ilay fiara sprinter. Ity tômôbila sprinter ity zany dia zotra regional mampitohy ny tamatavan'ny Ambatondrazaka. Toerana tratrarana azy ity zany a dia aty amin'ny lalana mampitohy ny kômina ny Savalaina sy Ambalarondra zany. Eto amin'ny 10 kilometatra miala ny Savalaina eto zany nahitana an'ilay tômôbila. Eto zany zay eto amin'ny gendarmeria dia manentana hatrany a antsika izay mampiasa fiara na taxi borosy io na fiara rehetrarehetra mba ho samy mailo hatrany satria ny ratsy dia tsy kely lalana. Raha nyity tranga manokana ity zao dia nidina soma tsara mihitsy ilay tômôbila teo amin'ny parkinga teo a kanefa dia mbola nanana azy ireo totakely a ny lakile mitovy dika amin'izany a ary zay no nafahan'izy ireo a tafavoaka ny faritry Toamasina ka aty amin'ny 80 kilometatra miaran'ny Toamasina aty vao tratra zareo. Ya eto koa izay eto amin'ny gendarmerie mpindrena dia mbola manentana tsany koa andreo olona izay tsara sitrapo a mba ambe hatrany ny loharanom-baovao a mba hahafahantsika misoroka sy tonga amin'ny fotoana izay tokony ho izy a amin'ny ilana ny intervention. Kojakoja maro no efa tsy tao anatin'ilay fiara intsony rehefa nanao ny fizahana ny tompony niaraka tamin'ny mpitandro ny filaminana. Tsy velona intsony moa ilay fiara ka everina ho izay no antony nandaozan'ireo mpangalatra ity fiara ity. Dia ilafim-baovao iny ihany koa tompoko lahasy tompoko vavy no manakatona ny fampahalalam-baovao ho an'ity alina ity. Isaorana feno ianao nanarika izany hatramin'ny farany veloma tompoko. Rejoignez Uprime. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management. Uprime, nanulchawanoto, ni fampalalambavo. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprime. Université PEF. Parcours études et formations. Département formation en ligne. Étudiant. Université PEF, nanulchawanoto, ni fampalalambavo. Université PEF, l'excellence à portée de main. G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV.